Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity, Iza marina Eva? Tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Mpilalao ny tantara, Faly, Fety Raobelina. Niravo. Niaraka tamin'i. Fiffi ary. Christophe Rabearimanana. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Iza marina Eva? Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro voalohany. Njiva! Njiva a! Hey! Njiva! Andraso moa letsy azafady a! Za ihany ange ty e! Oay lety e! Fa toa tsinjo le aza. Manao inona aty ela? Azafady aloha fa tsy hitako ialahy fa tsy hoe mody fanina akory na tsy te halala e! Ela lesy izany raha tsinjo le ty e! Tena ela mihitsy lesy a! Salama fa ialahy manao ahoana e? Hitako mihitsy ialahy fa tena variana be sady manao dia maika mihitsy a! Salama letsy e! Misaotra e! Fa za io somary maimaika kely aho fa mbola may lesy ao an-tanana ao a! Andraso aloha letsy fa aza maimaika izany a! Tsika ve letsy izao indray vao mba mihaona dia tsy hiresaka elaela akory? Ary ialahy kay aty mihitsy e! Nitady an'lah tany amin'lisany ange aho fa lazain'i dada lisany fa tsy ao hono lah fa lasa any Mahajanga any, any amin'ny zokin'i lisany. Izany ve? Hum. Laingan'i dadanay ialahy raha izany ka. Za ity teto an-tanàna foana, tsy mbola niala teto mihitsy aho na indray mandeha aza. Lazaiko an'lah anie lesy ry Tsinjo fa tsy mbola nahita tanàna ankoatra an'ity tanànantsika ity mihitsy aho hatrizay nahatsiarovako saina e. Mba ataovy resaka matotra koa letsy e! Vazivazin'lah kosa angamba izany fa tsy marina akory a! Tena marina anie lesy izany e! Mba fantatr'ialahy moa ny antony tsy nanohizako intsony ny fianarako teny amin'ny lycée e! Aha! Tena tsy arako mihitsy a! Izany mihitsy ange letsy no tena nahavariana ahy! Afaka BEPC seconde ialahy nefa dia tsy nanao fianarana teny amin'ny lycée. Dia nijanona fotsiny tamin'izao. F'inona ilay olana tamin'ireny letsy e? Elah anefa tsy hoe narary na niala teto. Dada lesy no nandrara anah tsy hianatra intsony tamin'ireny. Tsy nety nandoa ny droit-ko izy, eny na ny fitaovam-pianarako aza tsy nety nandoa an'izany ihany koa izy. Tsy tiany hono mantsy aho hianatra ny fomba ratsin'ny mpianatra eny amin'ny lycée e. Tsy te hanan-janaka maditra hono izy. Andray kosa letsy. Dia zavatra ohatran'izany kosa ve letsy ny nandrarany an'lah tsy ho eny amin'ny lycée? Tena tsy rariny kosa izany e! Tena marina e! Fa angaha moa elah voatery hanaraka an'ireo mpianatra maditra raha ohatra hoe mianatra eny ka? Tena hafahafa koa letsy dadan'lisany izany ka! Ohatran'ny hoe tsy mba manana fisainana mivelatra izany. Dada anie ity no mpitsinjo e! Fitondrana miaramila no itondrany ny fiainako. Asian'i dada lera avokoa izay rehetra ampanaoviny ahy. Raha tsy vita ao anatin'izay lera omeny izay ny zavatra ataoko, efa adaroka avy hatrany ny setriny. Tsy avela mifanerasera amin'olona mihitsy aho. Miantsena na mankao amin'ny WC aza aho vao mba afaka mivoaka ny trano fa dia ao an-trano ao foana. An? Eny hoa! Any koa ve letsy misy an'izany e? An kosa letsy e! Raha za ialahy mandositra ao aho fa iza koa no hiaritra an'izany eo? Zanany anie ialahy fa tsy hoe mpiasany e! Handositra ho aiza hozy izy ialahy ka? Eto aza anie lazaiko an'lah fa tsisy havanay ataon'i dada fantatro kory na ny iray aza e! Ny havanay any Antananarivo koa mbola tsy hitako. Aza rahateo tsy mbola nahita an'izany Antananarivo izany fa dia giazana eto foana. Dia tena mampalahelo ahy letsy ialahy ry Njiva ka. Te hanampy an'lah za io nefa tsy hitako izay atao. Za io koa manko hanainga rahampitso vao maraina be ho any Fianarantsoa e. Ela ihany fa efa miofana ho relijio izaho izao. Sa hiaraka amiko any lah? Ialahy rahateo nitovy faniriana tamiko ihany ko. Humm, ok letsy amin'izao a. Fa maninona? Za lesy tsy nieritreritra ny hanao an'izany frère izany intsony e. Tsy mety amiko izany tokan-tena izany rehefa tsy vita ny fianarako teny amin'ny lycée. Lozako aloha elah fa matin'ny dada eto aho raha sanatria ka taraiky eto. Veloma lesy Ratsinjo a. Eny letsy e! Ndry dia nihazakazaka ohatran'ireny soavaly tapa-kofehy ireny ilay andamako marina a! Ah! Mampalahelo ahy letsy ialahy ry Njiva a! Humm, zao zany vao tonga ny henjana? Fa i loza lah mbola nankaiza moa eh? Mbola taiza lah zao lah vao tafody eh? Fa aleo aho fa toy loza lah mihanahana eo fotsiny e! Dada. Mifona ry dada. Alika lahy zany niandry an'lah adiny firy teto a? Azafady moa e! Ary atsaharo koa ranomason'lah io. Zany ty tsy niteraka bandy be koretaka ohatran'lah zany e! Ohatran'ny tsy mba lehilahy le ty fa manao ohatran'ny ireny vehivavy ireny. Hazavao amiko hoe inona moa ny antony nahataraiky an'lah vao tafaverina ato an-trano avy niantsena? Tara fefak'adiny be zao nge lah e! A? Miandry ny fanazavan'lah aho a! Ary angaha valio? Ka tsy izany ry Dada fa nifanena tamin'ny tsinjo mpiara-mianatra taminay teny amin'ny CG aho dia mbola niresaka taminy saingy nataraiky vao tafaverina ahy. Humm! Hay mbola le zalahy iny ihany no nanadala an'lah tany e! Tsy te hahalala an'izany aho fa ho sazin'lah dia lasa elah mandohalika etsy amin'iretsy vato karangana kely iretsy, haingana lah! Ah! Aza atao an'izany kosa ry Dada a! Mifona fa aza atao an'izany. Ary mianatry ny be famaliana nge le ty zany e! Ary rehefa tsy azo tenenina moramora ialahy dia rohitiko amin'ity sofiny laranga be ty! Andao haingana! Marary aho ry Dada a! Tsy miraharaha an'izany aho ty na marary aza. Ao, zao saza an'lah minitsy manaraka ny teniko, ao haingana! Viva 98.8. Mino, f'inona ny andehanao aty vao maraina be ohatran'izao? Malahelo anao ary njy fa te hahita anao aho dia izay nahatongavako aty ohatr'izao. Oh ry Mino a! Fa inona moa tokony halahelovanao anah ka? Za angaha maty sa nigadra? Aza mandany fotoana amin'ny zavatra tsisy dikany ohatran'izany ianao ka! Mba izay zavatra mahasoa ka tsahana. Fotoana tokony hanaovanao zavatra hafa ange izao e! Lanina ny anao aty amiko fotsiny. Tsy tsapanao marina manko ny ato am-poko a! Njiva, miala tsiny raha hilaza aminao fa tiako loatra ianao. Tena tiako loatra ianao ry Njiva ka aza omena tsiny aho raha hamboraka izany aminao a! Oh, Njiva a! Za mihitsy ve? Hum, diso adiresy izany ny fitiavanao raha izaho ka. Sady ianao ve adala sa ondrakondrakana e? Tsy mahalala menatra. Ianao vehivavy indray no mitory fitiavana amin'ny lehilahy a! Mba hainao moa ny famaritan'ny olona ny vehivavy manao ohatran'izany ataonao izany e? Ie ka tsy rarako izay fitsaran'olona any e! Ny fantatro dia tia anao aho. Mampalahelo ahy anie ry Njiva ny mahita anao ampijalian'ny rainao ireny e! Mila ho vaky mihitsy ny foko mahita anao voadaroka lava ato. Hum, aza mitsetra anah na malahelo anah koa ianao ry Mino a! Efa anjarako izao ka ho zakaiko na dia mafy toy ny inona ary. Sady ny fitiavana anie hoy aho aminao tsy vitana fitserana ohatran'izany e! Hum hum hum. Hay dia lozan'lah miresaka amin'ny sipa ty fotsiny fa tsy ny raharaha no atao. Rehefa tsy eo tokoa mantsy izany ny saka dia manao izay tiany ny voalavo ô! Dada, dada. Efa vita ve aloha ny saka rano e? A? Efa voafahana alina ny kisoa. Efa amin'ny firy ity izao no mbola tsy mivoaka ihany koa ny omby e? Mbola tsy vita izany rehetra rehetra izany fa. Ein? F'iza no andrasan'ny lanao amin'izany? Sa? Ein? Tsy dada ka. Haingana, angalao tsinjahory haingana! Malaky ity a! Dada, mifona ry dada. Dresazina miaramila ity tsisy fona izany a! Avelao izy ry dada Njiva fa aza kapohana amin'ny tsindahory izany a! Mifona ho azy aho tena marina e, tena miangavy re a! Kiala kely ity toa mitonantonana ko! Tsy mila mpisolo vava fa lasa ianao mandeha any! Sady ny zanako, aza mba anarana adaladalaina sy rebirebena izany fa ataoko fa ianao ihany no tsy nahavitany raharaha teo! Lasa ianao mandeha any raha tsy ianao koa no velesiko amin'ny seza oro miaraka aminy ao a! Lasa hoa tena mandeha any! Ary ialahy a! Avia malaky ialahy ty miaraka amiko amin'ilay seza oro! Haingana mavo ialahy androany! Ataovy mbola hitako miresaka amin'iny tovovavy iny ihany ialahy e! Ataoko tapaka tsy afaka ao amamihiny raha intsony ireo tongotr'ialahy roa ireo. Tsy olona ohatran'ireny mihitsy ity mitarika an'lah eo fahaverezana. Izy kosa ange ry dada mba namako e! Sady tsy mino mihitsy no hitondra anà any amin'ny fahaverezana araka ny eritreritrao. Fantatro tsara iny tovovavy iny. Hum! Karazan'ny fendrofendroana, mahatsiravina na mijery an'laza. Ohatran'ny tsy lehilahy toa fa be ranomaso. Izay kapoka tsinjahory kely iny ve lesy dia efa mampivareraka an'lah ohatran'io a! Raha elah io izany ngamba aloha nanao service miaramila ohatranay a! Dia tsy haiko intsony. Mety efa maty lasa korazana angamba an'lah fa kely aina tsisy ilavana azy. Zanakao ange ry dada fa tsy hoe miaramila ao ambany fifehezanao akory e! Aiza ny zorako? Mbola zanakao ihany ve ny fandraisanao ahy sa zavatra hafa a? Manoatra noho ireny andevonao ireny aho nagadra amin'ny fitondranao anah. Ary aza be famaliana eo lah. Avia elah aty, avia hoa. Dia jereo ireto cadastre ireto, ireo. Tany misoratra amin'ny anarako daholo ireo. Jereo tsara e! Mitovy fotoana hatramin'ny izao aho dia efa nahavidy an'ireo. F'elah zao a! Inona moa izany izao mba ananan'lah a? Tsy mba nanahaka ahy mihitsy elah fa vongan'ovy fotsiny! Zany ve ry dada mba fitsarana ho ahy a? Amin'ny fomba ahoana moa ny ahafahako mitady vola hividianana an'izany zavatra rehetra tanisanao izany nefa za raha fehezinao ato an-trano ato? Raha avelanao miasa anie aho dia mety afaka nanatanteraka an'izany ihany na tsy avelanao nanao fianarana e! Lahy e! Tsy ilaiko miasa ialahy! Hum! Fa angaha moa ialahy tsy veloko e! Tsy veloko ngalaka hiasa! Jereo amin'izany amiko. Dia tsy mahaleo tena mihitsy aho izany e! An! Tsy maintsy hiankin-doha aminao foana. Ianao anefa tsy hoe hijanona eo mandrakizay fa tsy maintsy mbola ho faty. Oadray! Ary manozona ho faty sahady ange ialahy izany a! Sa inona mihitsy no tian'lah ho lazaina? Tsy manozona anao izany ary dada, na ho ela na ho haingana anefa dia tsy maintsy ho faty ny olona rehetra. Dia raha tonga amin'izany fotoana izany dia hanao ahoana amin'izay ary ny fiainako izay niankin-doha tanteraka taminao ka? Mbola kely njy a! Ho an'iza izany ireo tany be dia be ireo amiko? Trano! Iza no niariko an'ireo a? Moa tsy ho an'lah izany e? Aza manano avy ialahy f'efa vita kajikajy lesy izany a! Fa marary saina ary ve ity dada ity sa ahoana e? Toa sady mampiditra no mamoaka. Tsy hitako mihitsy izay andraisana azy. Raha avelako irery eto izy, mampalahelo anay satria tsy hiaraka aminy intsony eto. Moa karapanondroko koa no tazominy sy nofikiriny any. Hijanona eto indray aho nefa maty daroka sy latsalatsa sy teny marary. Manahiran-tsaina mihitsy ny miaina ato ka. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Iza marina e va? Tantara nosoratan'i Ventsy Miaralala. Novelomin'i Faly Fety Raobelina. Ny Ravo. Niaraka tamin'i. Fiffi ary. Christophe Rabearimanana. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Iza marina e va? Tantara notontosain'i Mongotra. Renesao rahampitso ny tohiny.